Institut supérieur des paramédicaux novateurs de Madagascar, ISPN-MAD, Université internationale professionnalisante, travail, exécution, réalisation. ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux niveau BEPC, Boulamtoun Fisuratananarana, ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux, Manultawanon niveau. Agarbati tsara, agarbati refresh, sy agarbati frutella, antra voankazo maro isan-karazany manolotra ho anao. Mbola mitoy ny fisoratana anarana ao amin'ny cours CEPE Black Bataille Ambomandam sy ny CEPE Mangarivotra 50 metatra miala ny Brown Fokontany ny Mangarivotra, ny cours BEPC sy ny BAC série A, C, D, cours CEPE manolotra ho anao. Mitaraina ny vahoaka eto amin'ny vakiparitra fahatelo Fokontany Mahavoky Avaratra fa ity foto-drafitrasa ity no tena mahatonga ny fahadobona na maintany na fahavaratra. Misy rivo-doza miforona indray ao amin'ny lakan-drano ny Mozambika amin'izao fotoana izao, anenika ny Madagasikara ny ranon'orana. Simba tanteraka ny lalana eto amin'ny Poamady tsara rano Nosikely, mitaraina ireo mpampiasa ny lalana. Naroso ny fanatanterahana ny kanina 2024 noho ny toetrandro any Cameroun no nahatonga ny fanovana. Ireo no lohatenim-baovao arahinao amin'ity sabotsy ity, tateriny Crépin Randrianjafy. Afaliagna agnatin'ny ravoagna topolasy topoko vavy no iarako aminao agnatin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenaka amin'ny ity sabotsy fahavalo ambin'ny folo ny volana janoary 2024 sy 2025 ity. Manasanao anaraka antsakany sy andavany ny antsipirin'ny vaovao voango ny mpanao gazety tamin'ity atoandro ity, ary manasanao ihany koa anaraka ny vaovao rehetra hatramin'ny farany avy hatrany dia ny mikasika ny toetrandro, makasika ny vinavina ny mety toetrandro misy eto Madagasikara fa indrindra aty amin'ny faritry Boeny no hoentiko aminao amin'ity fotoan'ny fampalalam-baovao ity. Santaratsika zany mazava hoazy iarahantsika amin'ny Pelaive Sara. Vinavinaina sy ny fiforonan'ny rivo-doza ao amin'ny lakan-dranon'i Mozambika manomboka ny alahady 7 janoary 2024. Amafisin'ny tsioka taloha izany ao avaratry ny lakan-dranon'i Mozambika ary mipaka hatrany amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy. Araka ny fanadihadinana natao dia tombanana ikisaka miantsinanana izany ary anantona ny morontsiraka andrefan'ny Madagasikara ka anakorontana ny toetry ny andro amin'iny faritra iny. Ny mponina rehetra amin'ny faritra andrefana sy avaratra andrefana dia iangaviana ihaino tsy tapaka ny vaovao mahakasiky ny toetry ny andro. Entanina ihany koa ny mpampiasa ny ranomasina eo anelanelan'ny Soalala sy Morondava mba hanamafy ny fahamalinana ary tsy hisaodisody eny an-dranomasina intsony manomboka ny alatsinainy 20 janoary 2024 fa mety hisy ny kotroka miaraka amin'ny alon-drano mahatratratra amin'ny 3 metatra. Izay ny vaovao voaray tamin'ny sampana famantarana ny toetrandro. Ebrisetry ny fanatanjahantena kosa indray dia tanterahana ny Cameroun na amin'ny volana janoary sy febroary zao naroso arak'izany ny fiadinan'ny tompon-dakany Afrika misetry ny baolina kitra. Ny antony dia noho ny toetrandro miovaova any an-toerana no andraisana zany fanapa-kevitra izany ka dia naroso ny Confédération africaine ny baolina kitra mialohan'ny fotoana araky ny vinavina mialohan'ny fotoana ity lalao raisam-pirenena afrikana ity. Aldora Kotoarlala. Naroso ny 7 janoary hatramin'ny 9 febroary 2024 ny kanina izay ho tanterahana any Cameroun. Antony izao fanovana izao dia ny fisian'ny toetrandro fahavaratra amin'ny volana Jona sy ny volana Jolay raha izay no napetraka tamin'ny tetiandro teo aloha. Nous avons eu l'assurance du gouvernement, ils seront prêts et maintenant nous avons confiance à cet engagement du gouvernement que tout sera prêt pour une grande fête du football africain. C'est à notre demande que ce changement s'effectue. Parce que comme vous le savez, en mois de juin, juillet, les conditions météorologiques ne nous permettent pas d'offrir un spectacle digne de ce nom. Et je pense que la CAF, consciente de ça aussi, bien sûr,
avaient besoin d'avoir des assurances. Vanim-potoana mpahavaratra tanteraka ny any Cameroun amin'ny volana Jona sy ny volana Jolay io ka niarana anaiky ny komity mpanatanteraka sy ny CAF fa aroso amin'ny daty voalaza teo ireo ny CAN izay ho tanterana any Cameroun. Miova manaraka izay avokoa ny fandaran-dalao rehetra ho an'ny fifanitsanana andraisana anjara amin'ny CAN 2024 ka ho an'ny Barea ny Madagasikara manokana dia toy izao manaraka izao ny fandaran-dalao izay voanavoaka ny CAF ny 17 ka hatramin'ny 1 Marsa 2024 Côte d'Ivoire andray ny Madagasikara aorian'izay dia ho raisy ny Barea ny Madagasikara eto an-tanindrazana ankoony ny Côte d'Ivoire amin'ny lalao miverina. Ny voalohan'ny volana Jona ka hatramin'ny 7 volana Jona 2024 anafika any Etiopia ny Barea ny Madagasikara. Ny 13 volana Aogositra ka hatramin'ny 9 volana Septambra 2024 andray ny Niger ny Madagasikara. Ho mafy araka izany ny miandry ny Barea ny Madagasikara satria naroso avokoa ny lalao rehetra ary ifanesesy araka ny daty izay voalaza teo aloha ireo. Miara-dalana amin'izay ihany koa ny fandaram-potoana rehetra ho fifanitsanana andraisana anjara amin'ny fiadiana ny tompon-daka maneran-tany izay ho tanterana any Qatar amin'ny taona 2024. Vaovao evo anivon'ny polisy-pirenena eto Madagasikara kosa indray dia tanterahana amin'ity daty ny 24 ny volana Janoary 2024 ity ny fifananana fanadinana hidirana ho mpianatra polisy-pirenena eto Madagasikara. Ho antsika eto Mahajanga moa mazava ho azy dia ny amin'ny lycée Philibert Tsiranana no anatanterahana izany. Alidora Kotor Lala. Miisa 1333 na telo amin'ny telopolo sy telonjato sy arivo ny isan'ny mpiadina mandray anjara amin'ny fifaninanana andraisana mpianatra polisy ho antsika eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ka mitsinjara ao anatin'ny sokajy 4 izy ireo dia ny mpianatra commissaire, mpianatra officier de police, mpianatra ho inspecteur de police ary ny agent de police. Hitantsika zao moa fa nanomboka androany fa 20 volana janvier 18-19 janvier 2020 zao ny concours idirana amin'ny mpianatra ho polisy ka ao anatin'izany zany kategoria anakefatra ny élève commissaire, élève officier, élève inspecteur, élève agent de police. Ny totalin'ny candidat moa zany dia miisa 1333 zany hoe nanatombo be zany ny candidat teto Masinga par rapport tamin'ny 2017 zay concours farany natao ka manomboka androany izy io dia mifarana rapitsolady 19. Hitantsika fa ao anatin'izao concours zao ny fiaraha-miasa amin'ny zareo mifopy eo ihany koa zareo mibiankoa izay miara-miasa aminay ary mpiara-miombonantoka aminay amin'izao fanatanterahana ny concours manerana ny nosy ary anatin'izany ny eto amin'ny Masinga ville. Ao reny adina antsoratra izao dia miditra amin'ny adina ambava sy ny fanatanjahantena ireo rehetra izay afaka eto. Rehefa vita amin'ity zany ny atao hoe épreuve écrite fanadinana antsoratra dia rehefa izay afaka eo zany dia miroso amin'ny fanadinana ambava sy ny fanatanjahantena. Zay zany ny manaraka eo. Dia izay afaka amin'izay zany no afaka tanteraka ho mpianatra ho polisy any Antsirabe sy any Antananarivo. Ny an'ny élève commissaire sy ny élève officier dia mianatra 2 taona any Ivato Antananarivo. Ny an'ny inspecteur sy agent de police kosa dia 2 taona any Antsirabe. Ka ny raisina amin'izany ho an'ny élève commissaire zany 20, élève officier 30, élève inspecteur 100, élève agent de police 10. Zay zany no raisina amin'ity taon'ity. 2 andro ny fifaninanana fa 20 sy 7 janoary 2024 ka ao amin'ny lycée Philibert Tsiranana Mahajanga no anaovana izany ho antsika eto Mahajanga. Eny amin'ny fokontany ny mavoky avaratra kosa indray dia misedra olana amin'izao fotoana izao ny mponina eny an-toerana indrindra fa amin'ny vakiparitra fahatelo no ny olana misedrain'izy ireo amin'ny fivezivezena eny an-toerana eny. Olana saika sedrainy fokontany maro eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga moa izany olana izany ka dia nisy ny fanadihadiana manokana nataony Anise Rasmandimby. Rososina ny fijaliany vahoaka ny mavoky avaratra ao amin'ny vakiparitra fahatelo
noho ny fisiny ity fotodrafitrasa vavady lehibe iray sy ity tetezana ity tsy mahazo lalana mivezivezy ny mponina midy gadena mihitsy ny vavahady sahirana raha mitondra olona marary na mitondra faty sy mitondra entana ankoatr'izay tapina ny lalan-drano noho nyity tetezana vato ity anika lasa miopapana ny fahadobon-drano mahazo ny olona ety an-toerana manamboninahitra ambony iray eto mahajanga no tompony fotodrafitrasa io ka rehefa tonga ny fahavaratra dia dobo rano zay fa rehefa tonga ny ranomasina misitona dia misitona koa le rano zany dia mba eo ihany zay fa nanomboka 2 taona andray 3 taona amin'ity zany zay tena tsy afa miala mihitsy le rano fa dia anatin'ny tanànao foana anaty rano foana na kodorona iny ny lena tsisy mba hoe azo ioranana fa dia ao anaty rano foana zay miaina mandritra ny 3 taona zay nanamboarana nyty raha ty zany ka zay mba angatahanay nareo manam-pahefanana nareo fanjakana ambony ao zay tsy anao kasiparana nyty zavatr'olona ty fa valera nanamboarany azy fa zay tokony hoe mba hiboahany rano avy any aminay hanatona nyty kanala ty ny tediavinay re tompoko aminareo mpitondra fanjakana zay no angatahanay fa dia mijaly zahay ato na ny ankizinay tsy afaka mianatra tonga zany ny vedety mba miantso vonjy zahay tsy afaka amin'ny mandeha zay satria misy matahotra nyty dalina ty sao dia lasany an-dranomasina any vavahadinay ry mba ilainay hoe famoahana io vavahady io vahana fa dia mijaly zay na mitondra entana kely na mangala rano ara zahay sahirana mihitsiny indrindra fa entana mavesatra zany dia mihoatra eo ambony ao mba angatahanay aminareo mba vahana io vavahady io lakile ny varavarana ato amin'ireo tompony ato ka ndraindray eo le tompony ndraindray tsy eo le tompony dia sahirana zahay tompoko fa raha zahay zany mitaraina emoregy ny tongeto aminay fa emoregy koa mbola misaina koa fa olombelona ihany dia vita mora ho azy izy iny fa nareo tsy mahay miara-monina amin'olona ho izy le moregy vahaonareo zay vao nanome lakile reo tsy nomenanay fa rehefa zahay hitondra entana mavesatra dia mangataka lakile amindreo nefany ndraindray tsy ao reo satria taloha izy ty zany mbola tsisy an'ity taloha dia eto lalanay eto satria ty lalan'ny fokon'olona ty zany lalam-panjakana zany ty satria tany nalaina zany hoe avy ato 5 metre avy ato 5 metre samiana dia nazahoana ty tany ty efa taty aoriana zany nahazo an'ity tokotany ty ny tiramatoa azy ty dia nanamboatra izy an'ity lalana ty efa nanamboatra ty lalana ty dia midimy rehefa vadry fa tsy mahazo mandalo amin'io zahay dia taty après dia lasa hoe laky mahazo mangataka lakile atao amindreo ora nefany raha amin'ny andro alina sarotra be zany hoe anao ohatra hitondra zavatra mazevatra amin'ny andro alina ohatra avy mivarotra zay zao satria zay mivarotra any amin'ny bord dia tonga zay tsy dia varotra nefa ny andro alina zany amin'izao amin'ny andro amin'izao ty fa raha malala amin'le fodina ny fandriampahalemana sarotra be na dia andondona olona matory amin'ny fiadanany ihany ianao ny fahaseranao dia anao dia andona amin'ny fiadanany ihany hoe angala lakile zay vao vahana ry raha ohatra zany misy olona enjen'olona zany tena raha avy any dia maty eo foana zany zay vao dia angala lakile dia zay vao ohatrany tsy mety zany ina ny antony tsy hamana le vavahady le antony tsy hamana le vavahady moa zany satria hoe nanao an'ity zavatra ty dia tsy nanampy zay fokon'olona satria izy nangataka hoe ampina izy mena vola dia zay tsy manana an'izany vola zany or koa izy tsy nampivory anay koa tamin'izany zavatra zany raha ohatra izy ka nampivory anay hoe mivory anareo fa misy zavatra n'izao projet andeha atao zavatra hafa indray fitoeran'izay zavatra zay nefa izy tsy nampivory olona fa izy ninazy raika foana nanaovany an'ilay izy noho ny ino moa zany hafanampony sy ny hoe etaetapony ny anao zavatra tsara amin'ny tanàna izy tsy ratsy anie le ideny tsy ratsy anie le zavatra nataony fa kosa tsy tokony hoe fehezina ohatran'izao le olona raha samby olona foana tsy tokony fanao ohatran'izao zay zany le olana anay ka raha mba azo atao zany mba ho sokafony raha mba olombelona ihany izy ny etaetako aminazy dia lanabony fotaka agnatiny ao satria ireny asany tsy nalainy le fotaky tena mijanonao le fotaka zany mitengina ambony be da rano agnandra dia
manjary dobo tanàna ireo miasa anazy sy nangalany fotaka tao ao aby vatona tretrekandreo amoao. Ity olana misy eto amin'ny vakiparitra fahatelo mahavoky avaratra ity efa ela be amantaonany maro no misihany. Efa tonga teto ny mpitondra fanjakana sy ny manam-pahefana nijery ny zava-nisy mitondra fanazavana ny lehibe ny fokotany. Lipon'ny ato angamba raha tansaina mahazakazaka eo amin'ny efapolo tafo foana ireo ato. Maromaro satria izay tafiditra anatin'ny zona aty dia kanso ato izy aby. Izy ity moa efa avy anivon'ny fanjakana foibe foana izy ity. Na anivon'ny commune dia efa misy fitarenana iny. Anivon'ny fitondram-panjakana dia efa misy fitarenana iny. Efa teto zany fitondram-panjakana tamin'ny izay tonga président république iny dia tonga teto zany fitondram-panjakana na préfet, député, maire vaovao igny dia teto ziaby ny fokotany raha teo teto mavoka avaratra miaraka amin'ny fokotany dimy Ambalavola, Tsararano Skely, Tsararano ambany, fiofio teto ziaby zay nanatrika an'ity zavatra ity efa misy fitarenana ity zany eny anivon'ny tribunal koa efa misy taratasy ziaby ao ka izay no raha mila fanazavana nareo dia efa andalam-pandrosoana zany ny asan'ny commune ingénieur regny efa teto ziaby. Fa izay zavatra zay dia fangatana ndriky dia nataotra zay sao dia misakana canal zavatra zay foana zavatra nataony tafaratato moa izy efa niteny zay hoe mibantoerana misy le tamboho ity dia zay no mampivezivezy le rano mitady lalana ombana izy izay ngamba nazo teneniny eto misakana amin'ny lohany eny zany no tsy tafiditra le rano rehefa misy trikatsakatsa ao zany dia mipody le rano. Tsy manaiky ny andravany ity fotodrafitrasa ity ny tompony raha tsy averina avokoa ny vola lany tamin'izany ho iatrany ny fanazavany ireo mponina eto amin'ny fokotany ny mahavoky avaratra. Atreto mbola tsy nazahoany mpanao gazety fanazavana ny tompony fotodrafitrasa. Avy ny mahavoky avaratra tsika taky mahazatra tokilasy toboko vavy dia misy ireo karazana filazana maro samihafa efa voangona amin'ny teknisiana ambadika ka fotoana na rahantsika izany izao ka dia maharitra hatramin'ny farany. Filazana manjo ny ady tsara aho na tanteraka ny fiazakazahanao ny tahiry ny finoanao Timoty 2 toko 4:7 amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana antsika rehetra fanantsoany iray no dia any aminy anio 12 janoary 2020 tamin'ny 7 maraina Razafindravelo Marianne mamany Père Alexis rehefa nivahiny 7 taona teto antany. Hoy ny vadiny Rakotondratsara Marcel, mécanicien tao amin'ny garage Mopera, ny zanany Jean Hubert Raubel sy Annette Rakotondratsara, Père Alexis Rakotondratsara, Claude Emile sy Isabelle Razafindraketaka, Général La Dauphin sy Goretti Rasoanandrasana, Francine Rakotondratsara, Jean-Pierre sy Brigitte Rakotondratsara, Séraphin Rakotondratsara sy Nathalie, Michel Rakotondratsara, Pascal Rakotondratsara sy Floriane, ny zafiny rehetra, ny mpiray tampo aminy, ny fianakaviana ray manontolo, ny fokotany Tsaramandroso ambany, ny ekara Fomasin'i Jesoa Tsaramandroso, ny fokotany Ampasapito Antananarivo, ny fokotany Ambohimalaza Antananarivo. Ny razana dia Iretatory ao an-trano ao Tsaramandroso ambany akaiky ny école Lovasoa ny 12 sy 7 janoary 2020 ary hiala ao an-trano ny 20 janoary folakandro ka hoentina amin'ny fasandrazany eny Ambohimalaza Antananarivo. Ity no solon'ny fampandrenesana ho an'izay tsy trahatrantso no ny afenondrano be loatra. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo avana sy tapaka ary ny fianakaviana manontolo fa ny ava malalanay Rasolo Mampionina Marie Irène Pascaline na i mamany Piso dia nantsony ray ody any aminy teo amin'ny 17 taonany ny zoma 17 janoary 2020 tamin'ny 3 ratolakandro. Hoy ny vadina velany Rakoto Arsan Edmond sy ny zanany amanjafiny. Ny razana dia Iretatory ao an-tranony ao amin'ny garage Divara taloha Arabo Sotema Anioalina ka iainga raha pitso maraina amin'ny 4 hoentina any amin'ny fasandrazany Ambatomena Fandrina. Ialana tsiny indrindra ho an'ireo havana sy namana izay rehetra tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra ka ity no solon'ny fampandrenesana.
filazana manjo amin'ny finoana ny fanantenana fitsanganantena maty no ampandrenesana antsika rehetra avana sy tapaka ary ny namana fa ny ava-malalanay Jeanine Dizarine 77 taona dia nantsoniray ho diany amin'ny androany tamin'ny roa maraina teo. Ny razana dia hiala any an-tananarivo androany folakandro ary hoentina aty Mahajanga ao Tsaramaandroso ambany. Ity no solo ny fampandrenesana ho an'ny rehetra izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra, manao ny filazana, ny reniny, ny ray tampo aminy, ny zanany ary ny fianakaviany iray manontolo. Fisaorana ny vadina velany, ireo zanany, ny vinantony ary ireo zafikely ny ratompoko lara zafiny Maro Florent di Soamy na Ititis izay mpiasa ny orinasa RMC sy Metro Ouest taloha dia maneho ny fisaorana antsika rehetra, namana, fianakaviana, mpiara-miasa, mpifanolo-bodirindrina ao Potomainty, Tsararano ambony, ny mpiara-mivavaka rehetra ao amin'ny Ekary Victoire Soamanarivo sy fiangonana Sainte Jeanne d'Arc Ambondrona izay tonga nanotro ny dododo nampitraka ary nampionana ny fianakaviana tamin'ny fahalasany ratompoko lahy iny. Tsy ho voavalinay ny soa vitanareo taminay, tsara levenana ny maty ary enikajany ny fianakaviana. Koa dia Andriamanitra manakarepahasoavana ne itay sy anonitra ny soa vitanareo taminay. Fagruy Center. Ny koro ao amin'ny Fagruy Center dia misokatra ho anao mandrakariva. Koro Fagruy Center dia tsy zoviana amintsika ahitanao anireto taranja vahiny manaraka ireto: français, anglais, espagnol, italien, allemand, chinois. Ny saram-piofanana dia mirary tokoa. Koa ho anareo izay mila mahay miteny malaky ny teny vahiny, tongava aza misalasala ary ao anatin'ny fotoana fohy monja no ahafehezanao ny teny tianao ianarana. Français, anglais, 2 herinandro, espagnol, italien, 3 herinandro, allemand, chinois, 4 herinandro. Ny mpampianatra dia azo antoka sy efa zadrara avokoa. Mbola misokatra ihany koa ny fandraisana zazalahy ho klasimandry manomboka eo amin'ny 10 taona no miakatra. Ny toerana ahitanao ny Fagruy Center dia ampasika eo akaiky ny parkage ambony io ambadiky ny Agrivet. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoiny laharana 032 49 898 62 034 04 710 71. Toatsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ny setry ny fanabeazam-pirenena kosa indray dia anazovana tao ao zay ny vaovao mikasika ny fanabeazam-pirenena eto Madagasikara. Isan'ny voakasika izany ny tao amin'ny sisikoa ny Mahajanga faharoa. Miely mantsy ny vaovao ny toerana fa misy ny famindrana tsy ara-drariny ireo mpampianatra ao amin'ny sisikoa ny Mahajanga faharoa. Manoloana zay nefa dia tsy nipetrapotsy ny tompona andraikitra fa dia nitondra fanazavana tamin'ny mpanao gazety. Zidit Rakotovao. Tsy marina ny fitarainan'ny olona mikasika ny famindrahan-toerana tsy araka ny tokony ho izy izay mampisahotaka n'ireo mpampianatra ao amin'ny fari-piadidim-pampianarana na sisikoa ny Mahajanga faharoa raha ny fanazavana no entin'ny tompona andraikitra ny zoma 17 janoary 2024. Tamin'ny alalan'ny antso-taribia nataon'ny olona iray tamin'ny fahita lavitra eto Mahajanga no ny ely io tsao io ka hitondran'izy ireo fanazavana. Dia io moa zany resaka guerre de communication moa misy amintsika eto. En téléphone mo afaka miteny zay teneny rehetrarehetra fa mahatompona andraikitra ny tena moa zany dia mipetraka andamina. Misy moa zany zay dingana lehibe zay atao ato amin'ny sisikoa Mahajanga faharoa dia ny fanovana. Dia ny resaka mandeha moa hoe affectation massive dia lavoko marindrano eto fa tsisy an'izany ato Mahajanga faharoa ary tsy hisy mihitsy na androany na rampisy ny mpampianatra ka sahilaza fa misy an'izany ato. Fa ny fanosoram-potaka zany no misy. Fa ny zavatra misy kosa ny changement de direction. Ny atao hoe changement de direction dia tsotra fotsiny. Ny tanetsekoly ohatra ny tanetsekoly anankiray nandritra 9 taona successive veranga 0% résultat. Tsy rary ny vera ohatra ka ovana olona mba manana compétence ary miezaka koa ny tena ny amin'ny sisikoa manomboka zao aloha ny technician omena place. Apetraka ny chef zap technician. Ny technician ny amiko zany dia sortant ny école normale. Apetraka reny ho chef zap.
ohatran'izay ihany koa ny talentsekoly apetraka antsika ihany koa ny talentsekoly zay mba technicianna sortany école raha tsy misy zany dia ezana zay mba manana certificat pédagogique zany hoe fanatsarana ny misy ataontsika Mahajanga faharoa fa l'ingardis zany fanosorapotiko hoe misy affectation massive fa ny olona zay nysoloanareo akory tsy hoe koretsy tiana fa nomena toerana hafa izy dia ny olona vaovao ndray zany no apetraka mba hatanteraka ny lafiny fampandrosoana. Nisy fanovana lehibe ny teo anivon'ny Sisco ny Mahajanga faharoa. Nisy ny famindran-toerana araka ny fangatahana ireo mpampianatra. Nisy ihany koa ny fanovana n'ireo tompon'andraikitra. Ilaina teknisianina tokoa zany ny fanatsarana sy ny fitadiavana résultat amin'ny fampianarana. Ohatrana manokana zao zany ho antsika amin'ny faritra Bonamary za zany voatendro sifizapy zao dia efa tany aframma amatona maro dia niditra tao amin'ny école normale dia nivoaka avy any dia nampianatra tany Solala entona ny tany dia tonga eto mba anasony antsika indray zany zao ka dia asa fatsikabary tokoa izy ty tompoko misaotra tompoko. Nandritra ny 3 taona ny tenako nangataka affectation nefa tsy nahazo. Tamin'izao fotoana zao moa tanteraka soamasara zany le fangatahana satria fa tsy araka tsony ny dia tongotra isaky ny asara agny Mahajamba andeha ty Majunga. Nefa amin'izao fotoana zao tanteraka moa le fikasana ato amin'ny Karobato Besako. Tanjon'ny fampianarana eo anivon'ny Sisco ny Mahajanga faharoa amin'izao fotoana izao ny anatsarana ny voka-panadinana. Miainga avy amin'ny mpampianatra sy ny tompon'andraikitra ny fanatsarana. Olajana amin'izay setry ny fampianarana izay ansika saingy fampianarana ambony kosa indray sampampianarana iray isany efa manana ny lanjana sy manokana maha izy azy ihany koa ny UIGM eo anivon'ny université ny Mahajanga amin'izao fotoana izao dia efa misokatra ny fisoratana anarana na ihany koa ny fiverenana ireo mpianatra efa mpianatra tao amin'ny fisoratana anarana ka hanohy indray ny fianarana ao amin'izany sampampihofanana UIGM izany. Misy moa ny fampahafantarana ho rahantsika avy hatrany. Efa misokatra amin'izao fotoana izao ny fisoratana anarana ho an'ireo mpianatra maniry hiditra ao amin'ny UGM na ny Institut Universitaire de Gestion et Management eto Mahajanga. Mba fantatra ny mpianatra rehetra eto amin'ny UGM fa efa misokatra zao ny réinscription. Io réinscription io dia hatramin'ny 28 février. Ny L2, ny L3, ny M2 zany dia efa afaka manao réinscription amin'izao fotoana izao sao dia taraiky dia mampasiahana ireo mpianatra aloha zany izay voalohany indrindra fa efa manomboka zao ny réinscription. Manarakaraka an'izay ho an'ny mpianatra première année sy ny M1 4e année dia efa afaka manao préinscription any amin'ny centrale zany hoe manao dossier indroa zany ny mpianatra vaovao manao an'le dossier de préinscription voalohany indrindra dia avy eo indray manao ny dossier ny inscription rehefa vita ny préinscription ary amin'ny centrale zany hoe ny préinscription zany dia hatramin'ny 31 janvier zao dia aorianan'izay zany zay vao manatra dossier indray ianareo ho an'ny inscription aty amin'ny UGM. Efa manao inscription ianareo mpianatra dia misy chemise dossier zay. Ny ho an'ny L1 rouge ny chemise dossier. Inscription io resaka io ny an'ny L2 vert, ho an'ny L3 jaune, M1 rose dia ny M2 bleu. Rehefa manao inscription zany nareo dia ataonareo isaky n'ireo couleur-na dossier ireo ny dossier rehetrarehetra nareo. Dia ho an'ny mpianatra any amin'ny faritra dia entanina manokana andefa ny dossier anareo amin'ny poste alohan'io 31 janvier io raha ohatra mpianatra vaovao ianao dia alefaso aloha ny dossier. Raha manana fahafahana moa ianao ka makaty Majunga dia ny tsara dia aterinao aty amin'ny centrale ny dossier anao. Tiako ihany koa ny mampatsiahy fa misy karazana fiche anankiroa izay ilaina amin'ireo inscription sy réinscription ireo izay efa disponible aloha voalohany indrindra ny fiche d'inscription eto amin'ny UGM misy fiche d'inscription fa ny fiche de réinscription dia afaka alainareo amin'ny Orlando Service na any amin'ny centrale à l'université
dia samihafa ny dossier ilaina amin'ireo a izay aloha zany tsara précisena foana fa samihafa ny dossier na pré-inscription sy ny inscription. Toraka izany ihany koa ireo mpianatra avy any ivelany maniry hanao fianarana ato amin'ity sampam-pianarana ity. Mpianatra any ivelany afaka miditra ato aminay ianareo amin'ny L3 sy ny M1 4e année sy ny manana licence rehetra dia afaka miditra soamantsara ato aminay. Ny 2e année zay no tsy mandray afa-tsy ny management, filière management de la santé. Fa ny ankoatran'izay zany dia manao interview ianareo mpianatra vaovao amin'ny fin janvier any dia tonga nareo vita izay interview zay dia mikarakara ny dossier anareo mba hidirana ato amin'ny IUGM. Eo ihany koa anefa ireo toromarika azy tsara ho fantatra maro samihafa mahakasika ny IUGM. Ikany mampatsiaro fa ny IUGM dia université miankina amin'ny fanjakana, izany hoe mandray bourse ny mpianatra dia filière gestion zany no raha te hianatra gestion ianao dia misokatra soamantsara ho anao ny karazana filière rehetrarehetra misy ato aminay. Ampatsiahivo-kany fa ny filière misy ato aminay dia management de la santé, finance et comptabilité, marketing, commerce international, économie générale ary ny logiciel de gestion intégré. Ka raha misy mahaliana anao fa filière ireo dia manantona aty aminay fa ny ekipanay dia efa vonana andreanao tsara amin'izay fanontaniana rehetrarehetra mety manitikitika anao mikasika ny IUGM dia tongava manantona anay aty amin'ny birao. Ny faharoa ny volana marsa taona 2024 avy izao no andro voafaritra ho fidirana ho an'ny mpianatra ny UGM na ny Institut Universitaire de Gestion et Management eo anivon'ny Université ny Mahajanga. Ajantsika ny vaovao mikasika ny fampianarana fa todiantsika kosa indray ny vaovao mikasika ny fandraharahana sy favoizana ary ny fahasimbany ny foto-drafitrasa mifandraika amin'izany satria dia eny amin'ny fokotany tsara rano iny dia sahirana ny mpampiasa lalana no ny fahapotihan'ny lalana indrindra fa eo amin'ny tetezana pomady velotariana arak'izany ireo ampivezivezy amin'ity lalana ity nisy arak'izany fanadiadina mifandraika amin'izay nataony anisera sy mandimby. Efa simba tanteraka ny lalana mandalo eto amin'ny pomady tsara rano nosikely amin'izao fotoana izao. Potika ny lalana goudron, lavaka be sisa no misy eto ankehitriny. Velon-taraina ny mpampiasa lalana, na ny mpitondra fitaovam-pifamoivoizana izany, na ny mpandeha tongotra, ny amin'ity zava-misy ity. Ity lalana mandalo eto amin'ny pomady ity, efa ela no nahasimbana, fa mbola tsy ary nisy fanamboarana mandraka ankehitriny. Mitombo andro amanalina ny fahavoazana, fa indrindra amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Amin'ny lalana eto zany izao dia tena manahirana mihitsy mandalo eto na ny avo orana tsy avy indrindra moa rehefa avy ny orana dia tena mampatahotra mihitsy. Mampatahotra satria jiro lavaka be. Ary le fanamboarana azy tena tsy ampitoana angeny avy tany izy ity nagaganay dia jiro izao fa robaka. Tsy fantatra mahatonga an'io fa io zao raha avy be avy anatin'adindray adindroa norana dia fa tena divotra tanteraka ty lalana ty. Nefa ty tena lalana iraisana na viatsy. Ny zava-misy aloha eto dia ratsy ny lalana satria mijaly zay mpandeha bajady satria mitontoana ny olona sady rano be dia lasa sahirana zay bajady zany. Mba nangavireo ambony ao mba hijery ty lalana ty fa tena sahirana zay. Zay zany eto tena mijaly be mihitsy na miditra ato ny tobilanay mijaly tsy afaka mandeha miditra ato satria sahirana be amin'ity lalana ty mila amboarina mangataka zay amin'ny fanamboarana anazy zay. Olana amin'le lalana zany ty le rano be. Eo misy manamboamboatra nefa tsy haiko ata fanamboarandreo lalana io. Hoe ireo lasa raika ro mbola izy foana tsy miova mbola ohatrany teo foana. Magaga tena mafy misy rehefa raraka orana. Anao miakatra ambony te divana misy tery misy lalana io. Eo mandeha forcé foana izy zay. Ankoatra ny lalana eto amin'ny pomady tsara rano anosikely, hita fa efa simba sahady ihany koa sy feno lavadavaka ny lalana midina avy eny amin'ny Benita Ambalavola iny ankehitriny. Mifampitohy amin'ny lalana miazo amin'ny pomady eny tsara rano anosikely io ka ilana fanamboarana izany
satria ireo lalana ireo ifamezivezem-bahoaka maraintsy arivo betsaka ihany koa ny olona zay mampiasa n'izany lalana izany. Ivelantsika vetivety nisotry ny fampianarana 5 fampianarana teknika izy ity satria dia niatrika fiofanana ireo mpampianatra mpanabe tamin'izany sampam-pampianarana ara-teknika izany ka nazo tombotsoa tamin'izany fampiofanana izany ny mpampianatra avy amin'ny faritry Sofia Betsiboka ary Boeny teto Mahajanga moa mazava ho azy no nanaovana ny fampiofanana Judith Rakotovao. Tamin'ny alalan'ny fampafantarana ny fitaovana vaovao avy amin'ny ministera tompon'andraikitra ho an'ireo mpianatra ara-teknika eto Mahajanga no namaranana ny fiofanana ho an'ireo mpampianatra eny anivon'ireo lycée technique professionnel avy amin'ny faritra telo Sofia, Betsiboka ary Boeny ny zoma 17 Janoary maraina. Feno ny fampiofanana rehefa ampy ny fitaovana hoy ireo mpampiofana. Misy zany masiny vaovao tonga ato aminay agnatsaragna le fomba fampianarana. Dikan'izany zany raha ohatra ka nahazo masiny vaovao le formateur nahazo formation dikan'izany mais ho tsara zany ny fampianarana ato amin'ny lycée technique dia miangavy antsika zany ray aman-dreny ny any lavidavitra any mampiditra mpianatra ato amin'ny lycée technique fa tena fa tsara ny fampianarana ato. Solo tena ihany ireto mpampianatra no mena fiofanana ireto ary ireo mitana ny taranja ara-teknika. Vita ny fampiofanana dia iverina any amin'ny toerana izay misy azy avy ny mpampianatra rehetrarehetra. Izay zany no atao hoe fampianarana formateur andray koa izy mampiatra amin'ireo namany amin'ilay formation izay nazony avy aty Mahajanga. Hoentina iny anatsarana ny fampianarana ara-teknika sy fanofanana arak'asa. Ary zany rehetrarehetra zany moa zany noho ny fisian'ilay fitaovana vaovao dia voamay mihatsara hatrany ny kalitaon'ny fampianarana indrindrandrindra eo amin'ny fampianarana teknika sy fanofanana arak'asa. Nandritra ny 5 andro ny fiofanana teto amin'ny lycée technique professionnel eto Mahajanga. Mpampiofana avy amin'ny ministera no nizara fahaizana tamin'izy ireo. Zao dia verina hoenotsika indray ary ny filazana efa vohomana ao ambadika aho. Filazana manjo. Niady tsara aho, nahatanteraka ny fiazakazahanao, nitahiry ny finoanao. Timoty 2 toko 4:7. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana antsika rehetra fa nantsony iray nody any aminy anio 17 Janoary 2020 tamin'ny 7 maraina. Razafindravelo Marianne, mamany Père Alexis rehefa nivahiny 7 taona teto an-tany. Hoy ny vadiny Rakotondratsara Marcel, mécanicien tao amin'ny garage mopera. Ny zanany Jean Hubert Raubel sy Annette Rakotondratsara, Père Alexis Rakotondratsara, Claude Emile sy Isabelle Razafindraketaka, Général La Dauphin sy Goretti Rasoanandrasana, Francine Rakotondratsara, Jean-Pierre sy Brigitte Rakotondratsara, Séraphin Rakotondratsara sy Nathalie, Michel Rakotondratsara, Pascal Rakotondratsara sy Floriane. Ny zafiny rehetra, ny mpiray tampo aminy, ny fianakaviana ray amanontolo, ny fokotany tsara mandroso ambany, ny ekara fomasin'i Jesoa tsara mandroso, ny fokotany Ampasapito Antananarivo, ny fokotany Ambohimalaza Antananarivo. Ny razana dia iretatory ao an-trano ao tsara mandroso ambany akaiky ny école Lovasoa ny 17 sy 18 Janoary 2020 ary hiala ao an-trano ny 20 Janoary folakandro ka hoentina amin'ny fasandrazana eny Ambohimalaza Antananarivo. Ity no solon'ny fampandrenesana ho an'izay tsy trahatrantso noho ny afenondrano be loatra. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay ianareo avana sy tapaka ary ny fianakaviana manontolo fa ny ava malalanay Rasolo Mampionina Marie Irène Pascaline na i mamany Piso dia nantsony ray ody any aminy teo amin'ny 17 taonany ny zoma 17 Janoary 2020 tamin'ny 3 ratolakandro. Hoy ny vadina velany
Rakotoarson Edmond sy ny zanany amanjafiny. Ny razana dia retatory ao an-tranony ao amin'ny garage Divara taloha Arabo Sotema Anioalina ka iainga raha pitso maraina amin'ny 4 ora hoentina any amin'ny fasandrazany Ambatomena Fandrina. Ialana tsiny indrindra ho an'ireo havana sy namana izay rehetra tsy tratra antso noho ny afenoan-drano be loatra ka ity no solo ny fampandrenesana. Filazana manjo amin'ny finoana ny fanantenana fitsanganantena maty no ampandrenesana antsika rehetra avana sy tapaka ary ny namana fa ny ava-malalanay Jeanine Dizarine 77 taona dia nantsoniray ho dia any amin'ny androany tamin'ny roa maraina teo. Ny razana dia hiala any Antananarivo androany folakandro ary hoentina aty Mahajanga ao Tsaramaandroso ambany. Ity no solo ny fampandrenesana ho an'ny rehetra izay tsy tratranjo noho ny afenondrano be loatra. Manao ny filazana, ny reniny, ny ray tampo aminy, ny zanany ary ny fianakaviany iray manontolo. Fisaorana ny vadina velany, ireo zanany, ny vinantony ary ireo zafikely ny ratompoko lara zafiny Maro Florent di Soama na Ititis izay mpiasa ny orinasa RMC sy Metro Ouest taloha dia maneho ny fisaorana antsika rehetra, namana, fianakaviana, mpiara-miasa, mpifanolo-bodirindrina ao Potomainty, Tsararano ambony, ny mpiara-mivavaka rehetra ao amin'ny Ekary Victoire Soamanarivo sy fiangonana Sainte Jeanne d'Arc Ambondrona izay tonga nanotro ny dododo nampitraka ary nampionana ny fianakaviana tamin'ny fahalasany ratompoko lahy iny. Tsy ho voavalinay ny soa vitanareo taminay. Tsara levenana ny maty ary enikajany fianakaviana. Koa dia Andriamanitra manakarepahasoavana ne itay sy anonitra ny soa vitanareo taminay. Fagruis Center. Ny koro ao amin'ny Fagruis Center dia misokatra ho anao mandrakariva. Koro Fagruis Center dia tsy zoviana amintsika ahitanao anireto taranja vahiny manaraka ireto: français, anglais, espagnol, italien, allemand, chinois. Ny saram-piofanana dia mirary tokoa. Koa ho anareo izay mila mahay miteny malaky ny teny vahiny, tongava aza misalasala ary ao anatin'ny fotoana fohy monja no ahafezanao ny teny tianao ianarana. Français, anglais, 2 herinandro, espagnol, italien, 3 herinandro, allemand, chinois, 4 herinandro. Ny mpampianatra dia azo antoka sy efa zadrara avokoa. Mbola misokatra ihany koa ny fandraisana zazalahy ho klasimandry manomboka eo amin'ny 10 taona no miakatra. Ny toerana ahitanao ny Fagruis Center dia ampasika eo akaiky ny parkage ambonio ambadiky ny Agrivette. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoa ny laharana 032 49 898 62 034 04 710 71. Toizantsika ny tapany fahatelo ny fotoan'ny fampahalalam-baovao eny amin'ny fokotany ambalavolontsika satria dia miteraka resabe tokoa amin'izao fotoana izao eny toerana ny mikasika ireo fahitalavitra izay nomeny solombavam-bahoaka ny Madagasikara fiteto Mahajanga miely eny toerana mantsy fa namidin'ireo se fokotany sy ny lefiny ity fahitalavitra écran plat lehibe ity nisy ny fanadihadiana nataony Anisera sy Mandimby no ilaza amintsika inona marina ary ny zava-misy mikasika izany fahitalavitra nomena ny fokotany zany. Mbola ato amin'ny fokotan'ny Ambalavola ny fahitalavitra nozarainy solombavam-bahoaka mianadahy voafidy teto amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany fa tsy hoe namidy araky ny feo miely eto an-toerana fa saingy napetraka ao amin'ny tranony lehiben'ny fokotany izy io noho ny antony manokana. Mitondra fanazavana ny lefitry ny lehiben'ny fokotany eto Ambalavola Ramatoa ny Irina Angèle. Io zany ohatra ny andian'olona vitsivitsy tsy azo lasaina hoe 100% n'olona eto manenjika anay amin'ity télé ity manely tsao fa hoe namidinay sy président ity télévision nameny député Nina sy Nicolas
ka amin'izao fotoana zao zany a malahelo ny fonay satria na de maskiny toninina zay tompoko tsy hivarotra fananany fokon'olona fa de io le tele tompoko izy io hitantsika maso noho ny tsy fisiany jiro ato amin'ny fokotany ambala vola no tsy nametrahanay an'ity tele ty ato faranisy jiro ato matokisa fa eo amin'ny ilanay mandrakariva ity tele ty ao amin'ny président fokotany no nametrahanay an'le tele ao zany ny tele no mipetraka satria mba ndraindray izy mba alefa kely mba tsy coince fa tsisy hoe nandeha namidy sady ao koa izy mba sécurité raha tsy aivona dia samy nahazo fahitalavitra écran plat avokoa ny fokotany 4 eto Mahajanga nomeny ireo solombavambahoaka roa mianada voafidy teto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany tamin'ny mandany izy ireo voalohany no nanolorana izany tamin'ny alalan'ny vola avy amin'ny fitondram-panjakana malagasy natokana ho an'ireo solombavambahoaka mba hoentina anaovana ny sosialim-bahoaka ny vidianana n'ireo fahitalavitra ireo. Vaovao afatanteraka kosa nanomboka ny taona 7 nisian'ny fandaharana asa fikarohana mikasika amin'ireo avavarano lehibe misy aty amin'ny ilan'ny andrefana sy atsinanan'ny ranomasimbe indianina isan'ny vavarano lehibe voakasika izany ny vavaranony Betsiboka eto Madagasikara ao amin'ny Eljan Bombetoka no misy an'izany aty amin'ny Faritriboeny mazava ho azy fa dia nisy arak'izany ny fitsidiana nataon'ireo tompon'andraikitry ny asa fikarohana io tamin'ny lehiben'ny faritra pisoltoerana ny alakamisy fa 12 ny volana janoary 2024 teo fanadidina Aldora Kotoarlala afana mitondra fampandrosoana aty amin'ny Faritriboeny ny fananana ny vavarano Betsiboka ao Bombetoka raha ny fikarohana nataony manampahaizana nanomboka ny taona 7 no efa nisy ny fandarana asa mpikarohana izay ataony manampahaizana aty Afrika ijerena ny zavatra rehetra afaka atao afana mitondra ny fampandrosoana ny sampanasa frantsay IRD na ny Institut de recherche pour le développement sy ny FFEM Fonds français pour l'environnement mondial no nanao ny fikarohana miara-miasa akaiky amin'izy ireo ihany koa amin'izany ny fanjakana malagasy amin'ny alalan'ny CNRE na ny Centre national de recherche avy amin'ny ministère ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy tonga nanao fitsidiana ny lehibe ny Faritriboeny Pisoltoerana Andrimatoa Bazeze Klavela tao amin'ny Brofiasana ny solotena ny sampanasa mpikarohana malagasy sy ny frantsay ny alakamisy 10 janoary 2024 teo nampafantatra ny fisian'ny fandarana asa mpikarohana ety tamin'ny lehibe ny Faritriboeny avec comme lieu spécifique à Madagascar le fleuve Betsibouk, la baie du Bombetouk et la région Bouéni. Donc à la suite de ce travail, nous nous engageons dans une seconde étape qui est ce projet d'IDEM qui est en cours de fin d'acceptation, ce qui a justifié cette mission, pour une nouvelle étape dans laquelle les résultats de la recherche sont mis à disposition et sont discutés avec des acteurs et des décideurs régionaux et locaux sous la houlette un peu de la région. Donc on a des aires protégées, on a des périmètres irrigués, des problématiques sur les mangroves, des problématiques de migrants, mais globalement, cette partie de la région est sous un conditionnement du fleuve et d'interaction du fleuve de la Betsibouk, bien entendu, et d'interaction entre ce fleuve et la mer avec de l'eau salée, donc on a de l'eau douce, de l'eau salée. Donc sur toute une série de thèmes, des données ont déjà été acquises et il est temps que ces données soient mises à disposition et en dialogue avec des partenaires qui décident au niveau régional. J'insiste sur le terme dialogue entre sciences et décideurs, parce que les solutions, c'est bien joli d'avoir des données, mais les solutions, c'est beaucoup plus compliqué que les données. On fait avec les données, mais la recherche de solutions, elle est commune, elle est conjointe, et elle dépend d'un dialogue entre scientifiques et décideurs. Distrika efatra no andalovan'ity renirano Betsiboka ity ho an'ny Faritriboeny manokana rano nambarany lehibe ny Faritriboeny Pisoltoerana. Tafiditra amin'izany ny Ambatoboeny, Marivoay, Mahajanga faharoa ary ny Mahajanga voalohany izay voan'ny renirano Betsiboka any an-dranomasina eo amin'ny Eldrano ny Bombetoka. Zava-dehibe no azoana ireto ny totakevitra ireto na ny données avy amin'ny mpikaroka satria afana manapa-kevitra ho an'ny fampandrosoana ny Faritriboeny.
le fanadiadiana zay nataony zareo zany a dia mikasika ny débit an'io betsiboka io a, inona daholo ny zavatra mety hoentiny makaty amin'ny ranomasina katraty amin'ny ranomasina mahajanga voalohany io a, dia ireo vokatra le fanadiadiana zay nataony zareo zany omeny zareo atsika ty amin'ny faritra boina mba ahafahana manapa-kevitra na indrindrandrindra ohatra ahafantarana fotsiny hoe manahoana mety misy tondra-drano ve amin'iny distrikany Ambatobonia iny ary ny tombotsoa azo amin'ny hoentiny ny nofotany zany hoentiny ny rano iny io nitsiro-tany zany hoentiny amin'ireny toerana fambolena zany amin'iny distrikany Ambatobonia iny ka tena zava-dehibe mihitsiny ny fananana données zay fiable zany ary koa ary fomba zany le fomba zany azahoana le données ary io moa resahany les consultants miara-miasa amin'ny Fonds français pour l'environnement mondial teo hoe misy koa zany aorianan'ireo le fanadiadiana zay ataony zareo avy amin'ny RD teo moa zany dia misy zany ny action azo atao miaraka amin'ny fampiasana zany le données eo amin'ny fampandrosoana ny faritra. Nanambara moa ireto pikaroka ireto fa rehefa mivoaka ofisialy ny vali ny fikarohana izay natao dia ho atolotra ny mpitondra sy ny mpanapa-kevitra atao anatin'ny faroboeny izany ho fitaovana andrafetana ny tetika azy ho fampandrosoana ny faritra indrindra fa ireo distrika efatra izay andalovan'ny ity reny rano ity. Vao makasika ny fanatanjahantena kosa topilasy tompoko vavy eo amin'ny taranja basketball dia isan'ny anana ekipa solitena i Madagasikara amin'ny fiatrehana ny Afrobasket zay tanterahana ny Zimbabwe amin'ny taona 2024 no anatanterahana ny préqualification amin'izany taranja basketball zany ka dia fa mitrapetraka ny apekady fiarovantena ny malagasy amin'izany nisy ny fanadiadiana miaraka amin'ny Willy Ranomenjanary. Ny alahady fa 7 ny volana janoary izao no iainga eto Tanindrazana ny ekipa pirenena malagasy eo amin'ny tontolon'ny basketball hiatrika ny préqualification Afrobasket ho an'ny taona 2024. Ny fa 2024 hatramin'ny 2025 ny volana janoary ho avy izao no anaovana ny fifaninanana any Zimbabwe. Nametraka paikady amin'ny fiarovantena ny mpanazatra noho ny mpilalao malagasy somary fohy raha oharina amin'ny mpilalao ifanandrana aminy raha ato Afrika. Naka mpilalao efatra ny mpanazatra eo amin'ny tontolon'ny basketball handrafitra ny ekipa ny GMBC izay mandrafitra ny ekipa pirenena malagasy. Ny androany aloha zany tonga resaka défense ny tena mafisina satria ny alava zany tsika efa fantatra fa ho fohy mihoatra an'le adversaire rehetrarehetra dia any amin'ny agressivité défensive ny tena hoe zana zany mba ahafahantsika miatrika le fananana. Madagasikara zao raha ny taona 2024 iny zany efa tafiditra ao anatin'ny grand pays du basket eto Afrika. Ny tena marina zany zay hiezaka hitazona ilay vokatra efa natao tamin'ny taona lasa iny satria teo ny Sud-Esile, teo ny Afro zay nataony le bol zay nataony gendarme zany ka zay indrindra natonga hoe ny ekipa ny gendarme ny renforcena amin'ity zany mba ahafahana manohy an'le ezaka efa vita ho an'ny basket gazy. Mihintsy manantena zany tsika fa hoe ho qualifié amin'ny Afrobasket. Tsika manana ny Rija Lohantanina zay milalao any France zany dia izy zany anisan'ny natsoina zany nyrafitra l'équipe nationale miampy an'izy telo Farala équipe ny ASCB, Olivio équipe ny Cospen ary Olivier équipe ny Ascut. Tafiakatra amin'ny vondrona fifantsanana avy hatrany izay voalohany isam-bondrona ho an'ny préqualification Afrobasket zay tanterahana any Zimbabwe. Overtsika ho inonandray ary ny filazana efa vonona ao ambadika. Filazana manjo
niady tsara aho na tanteraka ny fiazakazahanao nitahiry ny finoanao. Timoty 2:4-7. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana antsika rehetra fanantsony iray nody any aminy anio 12 janoary 2020 tamin'ny 7 maraina. Razafindravelo Marianne, mamany Père Alexis rehefa nivahiny 7 taona teto an-tany. Hoy ny vadiny Rakotondratsara Marcel, mécanicien tao amin'ny garage Mopera. Ny zanany Jean Hubert Raubel sy Annette Rakotondratsara, Père Alexis Rakotondratsara, Claude Emile sy Isabelle Razafindraketaka, Général La Dauphin sy Goretti Rasoanandrasana, Francine Rakotondratsara, Jean-Pierre sy Brigitte Rakotondratsara, Séraphin Rakotondratsara sy Nathalie, Michel Rakotondratsara, Pascal Rakotondratsara sy Floriane. Ny zafiny rehetra, ny mpiray tampo aminy, ny fianakaviana ray manontolo, ny fokotany tsara mandroso ambany, ny ekara fomasin'i Jesoa tsara mandroso, ny fokotany Ampasapito Antananarivo, ny fokotany Ambohimalaza Antananarivo. Ny razana dia iretatory ao an-trano ao tsara mandroso ambany akaiky ny école Lovasoa ny 12 sy 7 janoary 2020 ary hiala ao an-trano ny 20 janoary folakandro ka hoentina amin'ny fasandrazany eny Ambohimalaza Antananarivo. Ity no solon'ny fampandrenesana ho an'izay tsy trahatrantso no ny afenondrano be loatra. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana ianareo avana sy tapaka ary ny fianakaviana manontolo fa ny ava malalanay Rasolo Mampionina Marie Irène Pascaline na i mamany Piso dia nantsony ray ody any aminy teo amin'ny 17 taonany ny zoma 17 janoary 2020 tamin'ny 3 tolakandro. Hoy ny vadina velany Rakoto Arson Edmond sy ny zanany amanjafiny. Ny razana dia iretatory ao an-tranony ao amin'ny garage Divara taloha Arabo Sotema anioalina ka iainga raha pitso maraina amin'ny 4 hoentina any amin'ny fasandrazany Ambatomena Fandrina. Ialana tsiny indrindra ho an'ireo havana sy namana izay rehetra tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra ka ity no solon'ny fampandrenesana. Filazana manjo amin'ny finoana ny fanantenana fitsanganantena maty no ampandrenesana antsika rehetra havana sy tapaka ary ny namana fa ny avamalalanay Jeanine Di Zarine 7 taona dia nantsony ray ody any amin'ny androany tamin'ny roa maraina teo. Ny razana dia hiala any Antananarivo androany folakandro ary hoentina aty Mahajanga ao tsara mandroso ambany. Ity no solon'ny fampandrenesana ho an'ny rehetra izay tsy tratrantso no ny afenondrano be loatra manao ny filazana ny reniny ny ray tampo aminy ny zanany ary ny fianakaviana iray manontolo. Fisaorana ny vadina velany, ireo zanany, ny vinantony ary ireo zafikely ny ratompoko lara zafiny Maro Florent Di Soamy na Ititis izay mpiasa ny orinasa RMC sy Metro Ouest taloha dia maneho ny fisaorana antsika rehetra, namana, fianakaviana, mpiara-miasa, mpifanolo-bodirindrina ao Potomainty, Tsararano ambony, ny mpiara-mivavaka rehetra ao amin'ny ekary Victoire Soamanarivo sy fiangonana Sainte Jeanne d'Arc Ambondrona izay tonga nanotra ny dododo nampitraka ary nampionina ny fianakaviana tamin'ny fahalasany ratompoko lahy iny. Tsy ho voavalinay ny soa vitanareo taminay. Tsara levenana ny maty ary enikajany fianakaviana. Koa dia Andriamanitra manakarepahasoavana ne itay sy anonitra ny soa vitanareo taminay. Fagruy Center. Ny koro ao amin'ny Fagruy Center dia misokatra ho anao mandrakariva. Koro Fagruy Center dia tsy zoviana amintsika ahitanao anireto taranja vahiny manaraka ireto: français, anglais, espagnol, italien,
allemand, chinois. Ny saram-piofanana dia mirary tokoa koa ho anareo izay mila mahay miteny malaky ny teny vahiny tongava aza misalasala ary ao anatin'ny fotoana fohy monja no ahafehezanao ny teny tianao ianarana. Français, anglais, roa herinandro. Espagnol, italien, telo herinandro. Allemand, chinois, efatra herinandro. Ny mpampianatra dia azo antoka sy efa zadrara avokoa. Mbola misokatra ihany koa ny fandraisana zazalahy ho klasmandry manomboka eo amin'ny 10 taona no miakatra. Ny toerana ahitanao ny Fagro Center dia ampasika eo akaiky ny parkage ambony io ambadiky ny Agrivet. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoiny laharana 032 49 898 62 034 04 710 71. Ny vaovao maresaka sy misongadina any ivelany izay ho tanteriny Pelaiva Sara no etsika nakatonana ny fotoan'ny fampahalalam-baovao isan'ny misongadina amin'izany ny any Amerikany ny akarany filoha Amerikany na fitsarana ny alakamisy lasa teo. Misongadina ihany koa ny fametram-pialana ny Premier ministre ukrainiana ny zoma teo saingy tsy neke ny filoham-pirenena any toerana ka hoentiny saramitsika izay rehetra zay. Journée historique aux États-Unis. C'était ce jeudi le début officiel du procès en destitution de Donald Trump. Niakatra fitsarana ny alakamisy faha 12 ny volana janoary taona 2020 lasa teo ny filoha amerikana Donald Trump no niresaka antso atarbitsy dia mazava loatra ny fanaovany tamin'ny filoham-pirenena ukrainiana Vladimir Zelensky. Nanambara i Donald Trump fa tsy hitatra lavabe io fotoam-pitsarana io satria fantany fa ny antoko republikana izay misy azy no maro anisa ao amin'ny antenimieran-doolona. Lavitrezaka ny fanesorana azy eo amin'ny toerana misy azy satria dia mila miampy olona 20 ny any antoko demokraty vao afaka mandresy amin'izao fitorinany Donald Trump izao. Fantatra treto fa ny telo amin'ireo olona republikana no efa nivadika ka nifindra ao amin'ny demokraty. Mbola ndrasana arak'izany ny hotoy n'ity fitsaranany Donald Trump ity. Le président ukrainien Volodymyr Zelensky refuse la démission de son premier ministre. Tsy noraisin'ny filoham-pirenena ukrainiana ny fametram-pialana nataon'ny Prime Ministre Olysy Shocharuk. Marina fa ny zoma 17 janoary 2020 lasa teo no nametra-pialana ny Prime Ministre Olysy Shocharuk manoloana ireo ministra sy solombavambahoaka rehetra any an-toerana. Raha ny fantatra dia taorian'ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena ukrainiana Vladimir Zelensky momba ny toe-karena any an-toerana no nahatonga ny Olysy Shocharuk nandray an'izao fanapahan-kevitra izao. Milaza izy fa tsy manampahalalana ny amin'ny toe-karena mihitsy ny filoham-pirenena ka milaza zavatra tsy fantany manala baraka ny gouvernemanta izay tantanako hoy izy. Naparitany tany amin'ny tambazotra tserasera io fametram-pialana nataony io fa tsy manaiky izany kosa i Vladimir Zelensky. Tapitra ny fotoanantsika tokolasy toboko vavy tamin'ity sabotsy ity manome fotoana ny tena koa amin'ny alatsinainy atoandro indray mametraka ny mandrapitafa samby tsara tokolasy toboko vavy veloma toboko. Institut supérieur des paramédicaux novateurs de Madagascar, ISPN-MAD, Université internationale professionnalisante, travail, exécution, réalisation. ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux niveau BEPC, Boulamtoun Fisouratananarana. ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux, Nanulta Wanaoteo, niveau. Agarbati tsara, agarbati refresh, sy agarbati frutella, antra voankazo maro isan-karazana nolotra anao teo. Mbola mitony fisoratananarana ao amin'ny cours CEPE Black Barday Ambomandam sy ny CEPE Mangarivitra 10 metatra mialany Brown Fokotany ny Mangarivitra, ny cours BEPC sy ny bac série A, C, D, ny cours CEPE nanolotra ho anao teo ny vaovao.